lasi tovovavy fiankafaliana tanteraka no iarahako aminao indray amin'izao takariva ny alakamisy izao. Manatitra ny arahaba indro atolotra anao avy hatrany ary ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Marary mafy amin'izao fotoana izao ny renin'ny ramatora Laura Valomanana mangataka ny ody eto an-tanindrazana ny vadiny filoha teo aloha araka izany. Hatreto dia tsy mbola nahazo fankatoavana avy amin'ny mpitarika ny tetezamita ny fiverenany eto Madagasikara. Nanao ny fanadihadiana Vola Ravoavy sy Mamy Rasamoely. Marary mafy ny renin-dramatoa Laura Valomanana, vadiny filoha teo aloha Marika Ravalomanana amin'izao fotoana izao. Araka ny fanazavana nentin'ny rahavavin-dramatoa Laura Valomanana dia aretim-po no mahazo azy ary niaka-midina hatrany ny tosidrany. Vokatr'izay, nanomboka ny talata lasa teo dia nahitra hôpitaly maika eto andrenivohitra izy. Le resaka pension zany amin'ilay fihetsem-po hoe rehefa misy zavatra rehefa hoe resadresaka mampalahelo azy zany dia raha vao misy émotion zany dia miakatra tampoka ilay tension dia manjary ohatra miraikitra tsy afa-mipleny izy. Izay mahatonga ny mitondra azy taty zany tamin'ny talata satria ilay anatako moa zany dokotera dia nijery azy tety hoe aloha ampidiry hôpitaly fa manjary manahirina be manaraka azy tena no izy efa lehibebe ihany tsy nefa telo amin'ny valopolo taona izy zao. Dia miaka midina be zany ilay tension raha vao misy ihany. Miakatra tena miakatra mihitsy dia tsy afaka miteny izy na maheno vaovao ary izy dia raha vao maheno hoe mikasikasika atr' zareo any ampiritifiko dia efa iny izy ohatra ny fahafahafa tamin'ny krismasy ary izy fa tsy mety nynakany. Manoloana ny tsy fahasalaman-dreniny dia manam-pikasana ny ody eto an-tanindrazana ramatoa Laura Valomanana. Araka nambaran'ny mpiranisitra lefitra misanany indostria sy ny toekareny Bodizaza Pierrot dia efa noresahana teo anivon'ny filakevitry ny governemanta sy minisitra amin'ny fangatahana. Mafy maneky eto fa mbola miandry ny fevera avy amin'ny président ny asa ty fotsiny zay zao midika farany andratra zany hoe président ny asa ty zany mbola tsy nanome akoa. Mbola tsy atraito aloha mbola tsy nanome akoa nefa mba ny fiangavianay hoe mba hanome izay le accord zay izy amin'ny responsable au niveau ny gouvernement mba tsy sinyle hoe resaka mivadika amin'ny resaka politika le izy fa raison humanitaire no atazany izy rehefa tonga le olona hoe madame lalaoko mba tsy sina le hoe resaka politika atao zavatra mangina dia mangina na tonga avy anty jerin'ny reniny fotsiny fa tsy hoe anao zavatra. Raha tsy ahivina ny taona 2020 dia efa tonga teny amin'ny seranam piaramanidina ivato ramatoa Laura Valomanana vadiny filoha teo aloha no niverin-dalana. Andrasana amin'ity raha ho tanteraka ny fanirina ody eto Madagasikara mangy ny fianakaviana tsy fiverenana izay andrasana nivaliteny avy amin'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina.